Manana gory? Mikohaka, voa gripa, dia sady mikohaka ary semsa tahaka izao. Efa roa sopaina. Dridridridri. Tandremo, tena tsy azo atao. Dia iny aroa. Le mikohaka seps moa hono ry sady mafana hoditra. Dia izay ry sorisoretina amin'ny coronavirus. Aretin'iza izao? Areti-mifindra amin'ny alalan'ny piti-drora sy ny fifampikasohana izao. Dia izay ry tsy nanikaiko anazy hikasika anao teo fa tsy hoe avognavogna. Aretina samy sangy, mora mifindra ary tena mandripaka mihitsy. Ko inona no tokony hatao? Mety be ny olona tsy mahalala tahaka ahy izao. Rahona, le mafana hoditra, mikohaka ry seps. Aza mba miveravera fa tonga dia mandehana amin'ny tobim-pahasalamana na mpitsabo marina anao indrindra. Vahoaka Malagasy, miara-mientana handresy ny coronavirus.